ziriziry namana ny Andriamato Marc Ravalomanana hoe fantatra Andriamato Andry Rajoelina fa ody ihany ny vadiko ary fantany ny zavatra ny fanarahana taty zay sy izy ihany nafantatra ny zavatra ny fanarahana. Raha izay teny zay no tsy nisy SADC, tsy nisy communiqué ny SADC dia mety ndoute, mety nirorosaina ny mpanao politika malagasy ary tafiditra tao anatin'ny ataontsika hoe tao anatin'ny fitaka avokoa ny rehetra, indrindra moa izy ireo zay niresaka zon'olombelona, ireo zay niresaka ataontsika hoe sotoavina malagasy satria dia nisy mpanao politika niventy an'izany nanolona ity raharaha ty. Ny zavatra titsika ambara dia ny hoe ranotranga ilay raharaha ary eto no titsika hosoritana dia ny hoe misy zavatra ao anatin'ilay raharaha ao tsy maintsy jerenao amin'ny maso tsy miangatra, fa raha jerenao amin'ny maso zay mitongilana ilay raharaha dia voafitaka ianao. Raha vo mijerenao ka amin'ny maso magoro no ijerenao, maso tiako Madagasikara no ijerenao azy, maso Tia Ravalomanana no ijerenao azy, dia tsy maintsy voafitaka ianao. Satria ny antony dia tsotra namana Peraoldera, ny donné rehetra mifandraika tamin'ilay raharaha dia azo heverina ihany hoe mazava ary ahafahana tsy mitongilana, ahafahana tsy diso eo amin'ny fanomezana ny ataontsika hoe conclusion tiana aseho. Mazava tsara ny point no azavaitsika hatramin'ny sabotsy netin'ireo teo anivo ny fanjakana ny ainga tamin'ny kabary zay valandresaka nataon'Andriamato Andry Rajoelina teny Ivato. Reny rehetra reny no atambatra dia manazava fa provocation no nataon'Andriamato Marc Ravalomanana. Fivoriana tsy vita, ny zavatra rehetra tsy tokony ho nambara, ny zavatra ivoriana mikasika ny tenany, ny vadiny, ny fananany, ny situation juridique sy ny sisa ka nahoana no misy fahatongavana tampotampoka na fenina tsy tao anaty lista, tsy natao anarana. Zany rehetra zany dia namme point avokoa ny amin'ny hoe provocation eo. Ary izay no titsika tsindrina namana Peraoldera hoe ny fisiny lay communiqué zay nataon'ny SADC dia tonga dia nanapirofo tamin'ny vahoaka malagasy fa io ndray lay Marc Ravalomanana, io ndray zay lay fantaniana mipetraka, izay lay teny hoe io ndray Marc Ravalomanana. Satria ny antony namana Peraoldera tsy vo izao Andriamato Marc Ravalomanana manao ohatran'io ka rehefa tsy misy pirofo manebaka n'le zatra lazainy dia afaka miroro ny olona rehetrarehetra. Raha vo manaratsy azy amin'iny ianao ka tsisy pirofo dia ny atsasaky ny olona ty azy ilazanao pandangy, mpanao propagande, mpanao an'izao ndray ny asa te, mpanao an'izao ndray ny zao, satria tsisy pirofo. Fa rehefa misy pirofo sala amin'izao hoe tezitra ny SADC satria nanao ny tsy fanao Andriamato Marc Ravalomanana dia voapirofo amin'iny andro anankiray iny aloha hoe io ndray lay fanaonana, io ndray Marc Ravalomanana fa manao an'ilay fanaony. Ka amin'ity atoandro ty namana Peraoldera dia ndeo resahatsika kely ampiaino, tsy aivitsika fa fomba n'Andriamato Marc Ravalomanana no mandrebireby vahoaka fa indrindra araka lay nambarantsika tany am-pendohana hoe misy ny fivoriana dia misy fanantenana ao anatin'izay satria nisy zatra fanarahana. Fa Andriamato Marc Ravalomanana matetika namana Peraoldera manao zay fomba anapotena ny zavatra na efa vita fanarahana na andeha any amin'ny fifanarahana zay namana Peraoldera. Tsy voatamity indray mitoraka titiko namana Maurice Tsiavonana no nampisehoan'Andriamato Marc Ravalomanana fietsika zay hafahafa mahagaga satria ndraindray aza namana Maurice Tsiavonana amin'ny fotoana sasany dia izy ny tokony mahita tombotsoa amin'ilay zavatra ifanarahana na lay dinika tao, izy ny manakorontana azy ary mampanontany tena hoe fa inona loatra
no tena mibaiko an'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Tsarotsika tsara namana Maurice Avonana tamin'ny taona 2012. Nipoka ny crise 2002 araka ny fomba fitenitsika azy. Nisy ny fifidianana filohan'ny Repoblika, nampisalasala ny rehetra ny voka-pifidianana. Ny akily any Andriamatoa Ratsiraka, izay eo amin'ny fitondrana, de milaza fa tsy maintsy misy deuxième tour fa tsisy lany premier tour. Andaniny Andriamatoa Ravalomanana, zay eny amin'ny kianjan'ny 13 Mai, milaza fa efa lany premier tour izy. Tsy mifanaraka. Dia ipoka ny krizy. Niditra an-tsehatra ny fianakavian'be iraisam-pirenena tamin'izay fotoan'izay hoe ny vahaolana aloha miona ianareo reo, Andriamatoa Ratsiraka sy Andriamatoa Ravalomanana. Ary de ho avy zay filoham-pirenena avy amin'ny fianakavian'be iraisam-pirenena solotena anelanelana sy andamina fandaminan-javatra ny natao. De reto tokoa filoham-pirenena maromaro no tonga tany Dakar. Ilay nantsona hoe Dakar 1. Tonga tany Dakar ary reto filoham-pirenena. Nasaina tany Andriamatoa Ratsiraka, tonga. Nasaina tany Andriamatoa Ravalomanana, tonga. Nataony dinika rehetra, dia nataony ny fifanarahana. Maromaro ny zavatra ny fanarahana tamin'izany. Rapatsivina kely de hoe Andriamatoa Ratsiraka ary zany a président Repoblika. Fa Andriamatoa Ravalomanana de atao filohan'ny karazan-drazana asatena ASAE tamin'izay fotoan'izay. Dia ny prime ministre ifanarahan'izy roa reo. Ny gouvernemanta kosa de isasahany. Ny atsasany de ho tendren'Andriamatoa Ratsiraka, ny atsasany ho tendren'Andriamatoa Ravalomanana, ary dia iara hanomana fifidianana ka ho ataony deuxième tour fa iarahana mikarakara kosa mba tsy hisy ny aia hoe nisy alabato ve, tsisy alabato ve. Vita ny fifanarahana, ny fampiarahaba hitatsika tamin'ny televiziona tamin'ireny ho an'izay rehetra nahatsiaro. Ny fifampiarabana sy fifanoroana teo amin'Andriamatoa Ratsiraka sy Andriamatoa Ravalomanana de nisaraka ary fa de ho tanterahana zay ny fanarahana. Andriamatoa Ratsiraka aza moa tamin'izay fotoan'izay natoko fa de efa nilamina ny resaka, ny fanatanterahana sisa ny idirana, de tsy niambaamby izy. Lasa nandenaka ny Paris aloha nanohy kely varavety ny fitsaboana ny vadiny, fa de efa natoko izy hoe efa milamina ny resaka. Akory ny agagan'ny rehetra rehefa tonga taty Antananarivo Andriamatoa Ravalomanana, ny vadiany ny zavatra ny fanarahana tany Dakar. Ary ny elany tanteraka. Ary dia mifanohitra amin'ny zavatra ny fanarahana tany Dakar no tanterahany taty. Ary dia nitarika ny vahoaka pombazy izy tamin'izay fotoan'izay, nitatra tanteraka ny krizy, tonga trany amin'ny fananganana andia tafiky ny andaliny sy ny akilany, zanadambo ary amin'ny ilany, milisy ary amin'ny andaniny, ny fanafika, ary dia ny adiny no nefa ranony resaka. Resy moa Andriamatoa Ratsiraka de lasa nandositra tany a France. Fa ny nanitikitika ny sain'ny rehetra tamin'izay ary nahatezitra trany amin'ny fianakaviana iraisam-pirenena tsaroana ny sekretera generalin'ny firaisambe afrikanina tamin'izany fotoan'izany fa tezitra de tezitra. Ny filoham-pirenena afrikanina tezitra de tezitra tamin'Andriamatoa Ravalomanana hoe lehilahy lehibe mifanaiky andamin-javatra zao de ivadiana. Ary tamin'ireny moa tsarotsika fa nomena sazy Madagasikara heritaona nasorona tao amin'ny Union Africaine. Ary dia nahatezitra ny olona rehetra le fietsika hoe fandaminana no atao ary efa nisy ny zavatra ny fanarahana andaminan zavatra ka nahoana ny korotanina Andriamatoa Ravalomanana ny vadiany. Efa tamin'izany dia nampiseho zay fietsika manakorotan-javatra zay zany Andriamatoa Ravalomanana. Lasany
ny fahefana dia nitondra ny tany sy ny fanjakana izy, dia nanjakazaka teo amin'ny fitondrana ny tany sy ny fanjakana, tezitra ny mpanao politika, tezitra ny société civile, tezitra hatramin'ny fiangonana mihitsy aza, dia samy nanangam-peo hoe tsy mety zao ataonao an'izao Andriamatora Valomanana, mba henoy ny hevitray manana sosikevitra zay andaminana an'izao zavatra ao, fa raha izao ataonao zao no mitoy, tsy ety ty raharaha ty fikorotany ty fireneny ty. Dia nanolotra sosikevitra ny nanolotra sosikevitra rehetra, ny antso fifampidinihina sy dialogue n'izay ny sasany. Avonavona no nasetitr'Andriamatora Valomanana andreny zavatra ireny. Ary avonavona tamin'ny fomba isan-karazany, tsy mba hoe nisy fanazavana, tsarotsika ohatra, vola mpanjakana, tsy kely fa 60 millions d'euros no nividianany fiaramanidina ho ampiasain'ny tenany sy ny fianakaviany manokana. Nanontany ny rehetra hoe fa nahoana no mividy an'io ianao, nahoana no ino fiaramanidina vidiny, nahoana no izany ny vola lanina amin'io. Raha mba nisy valiny avy any amin'Andriamatora Valomanana hoe zao ny antony, zao ny fanazavana omeko, hafa ny raharaha, mety ho ny lamina. Avonavona no nasetriny hoe izy olona miteny an'izany, olona tsy mpitaingina fiaramanidina izy, olona tsy mpitaingina avion zany ka tsisy raharaiko an'izany. Nangorona tany izy, nanototra tany etseroa tany-bahoaka, nanontany ny olona hoe nahoana Andriamatora Valomanana ny manao an'io ianao, raha mba fanazavana mitombona hoe zao mantsy ny anton'ireo olona, mieritreritra projet ohatran'izao ahako, ka izao ny antony nahatonga an'io, ho nanginina sy tonony rara. Avonavona ny nasetriny, zary zao mbola mitady tany hafa ndray, raha mbola mahita tany hafa ahako, de mbola ho alaiko ihany koa. Avonavona tsy mandamin-javatra no ezahan'Andriamatora Valomanana fa manakorotana, na amin'ny alalan'ny fihetsika, na amin'ny alalan'ny fiteny. Nisy fotoana voatery ihany izy tamin'ny taona 2007 sy 2008, ka de nanaiky hoe ndeha hifampidinika ary, taitra ny rehetra ndao ary hifampidinika, ary de nakeny avoloha, akory ny agagana fa tonga teny Andriamatora Valomanana zay hifampidinihina tamin'ilay nantsona hoe dialogue présidentiel, tsy mipotra, fa de nangasy asy teo ny mpanao politika rehetra ary de nivoaky ny tranony efa rany, natao andaminan-javatra, vonina ny olona tonga ny mesosikevitra sy hifampidinika, fa ny korotanin'Andriamatora Valomanana tsy mipotra izy. Zany lay fihetsika manakorotan-javatra zay naseho an'Andriamatora Valomanana, ny hevitra izy fa azy ny fahefana izy ny amin'ny fitondrana, ka de tsy mampaninina azy raha korotanina, hiavina vonana ny rehetra, tsy olana rahakoravany zay dialogue fa tsy misy irarahinan'izany. Ary tsy zany ihany na manamoritsy tsy avonana, iny mba nieritreretina hoe izy ny amin'ny fitondrana, teo tanany fahefana, ka mety tsy de nahagaga raha ny avonavona izy. Fa raha nipoka ny fihetseham-bahoaka tamin'ny taona 2004, tena sahirana, tonga amin'le fiteny hoe tena kenda Andriamatora Valomanana, tsisy afaka nietsika ny raha ny marina zany de izy ny tokony mila vonjy fa tsy ohatran'ilay 2008 sy 2007 hoe tena eo tana ny fahefana rehetra, fa ny vahoaka alinkisany eny amin'ny kianjan'ny 13 Mai, akoatra ny fihetsehana eraky ny reny vohim-paritany samihafa, izy zany ny tokony mitady fifampidinihana. Tonga ny fianakavia miaraisam-pirenena miaraka amin'ny FFKM ndao atao ary ny fifampidinihana, miona enao Andriamatora Valomanana sy enao Andriamato Andry Rajoelina eny amin'le Intsy. Raha izay ny jerena de tokony Andriamatora Valomanana ny maimay mihitsy ny hoe ndao hifampidinihana alamy majanony eo amin'ny 13 Mai io, de zao ny fanarahantsika, andefitra mihitsy inona ny sosikevitra reo. Ny avinavonany, ny korotaniny raikio, lay dinika teny amin'le Intsy, mifampiresaka eo de zavatra hafa ny resahany. Mifanao fotoana hoe raha pitsondray ary tsika mioneto amin'ny folo,
tsy mipotra izy fa lasa lozany makany Majunga. Raha afaka pitso indray de mipotra kely izy fa ny atsasakady ny diny izy ny lasa indray. De mifanaraka fa aloha raha pitso ary ny apitso izy lasa ny Tomasina. Ravany nefa ran'le dinika andamina ny zavatra namana Maurice Tsiavonana. Ka nampanontany tena hoe fa maninona ny korontanina indray? Raha ohatra ka nitohizin'Andriamatoa Ravalomanana sy natreny ara-dalàna tsy ny korontaniny, ny dinika tany amin'ileo intsy hafa tanteraka ny zavatra niseho. Mety ho tataka n'ilay convention 31 octobre tamin'ny 91. Mety ho zavatra hafa ny fanarahana hoe alao ary ianao président république eo ihany fa ny fahefana miala aminao, zay ny convention 31 octobre tamin'Andriamatoa Ratsiraka hoe ianao président république fa anaram-boninahitra fa ny fahefana kosa mikisaka aty amin'ny HAE sy aty amin'ny gouvernemanta. Mety nisy marimaritra tahaka zany fa satria ny korontanin'Andriamatoa Ravalomanana ny nanafatra mercenaire aza ny nataony hidaroka ny vahoaka, vokany izy ihany no lasa nandositra ny tsokosoko any Afrika Atsimo. Zany hoe mampanontany tena hoe na izy no tsara toerana, na izy ny ratsy toerana, de korontaniny foana zay dinika atao. Apatsivitsika ihany koa namana Maurice Tsiavonana ny tany amin'ny saritany Maputo. Vita soni ny saritany Maputo, vita ny fifanarahana, ho tanterahana. Fa tonga tany Addis Abeba aloha de ny korontanin'Andriamatoa Ravalomanana. Nanaraka azy tamin'izay koa moa Andriamatoa Ratsiraka sy Andriamatoa Zafy Albert. No korontaniny ray le zavatra vita soni. Ny vice-président takino atao co-président. Ny co-président ray ny takino atao co-président roa. Nekena tany Addis Abeba zay. Fa mbola nilavanina anakorontana n'le charta mihitsindray izy. Nefa rany namorona Maputo 3 izy, andra anakorotanana tanteraka ilay charta, ravany nefa ran'ilay charta nirahana nanosiny. No korontanin'Andriamatoa Ravalomanana. Ka ity tonga ny Seychelles, mandeha ny dinika, mizotra ny fifampiresahana, andaminan-javatra. Mbola ny fifanao fotoana hoe amin'ny herinandro, amin'ny 10 andro atoato ary de eona fanindroantsika. Fa ny apitso ny verenana avy any Seychelles, korontanin'Andriamatoa Ravalomanana indray, ny dinika. Ary eo namana Maurice Tsiavonana ny mahatalanjona. Tsy vo tamin'ity Seychelles ity zany ny korontanin'Andriamatoa Ravalomanana ny raharaha. Fa hatram'izay zay dialogue, zay dinika, na ny voandalana fampidiniana, na ny efa vita fifanarahana, na ny efa vita soni, na ny dinika mbola voatomboka, korontanin'Andriamatoa Ravalomanana foana, ka ny mahatonga atsika ho gaga, fa indrindraindrindra mahatonga ny vahoaka malagasy ho valalanina namana Maurice Tsiavonana. Zay no tiatsika azavaina namana Pierre Older satria manoloana ny totsika hoe fanantenana dia amin'ny endrika faran'izay manahirana no ezahan'Andriamatoa Marc Ravalomanana anapotehana reny fanantenana mipoitra rehetra reny. No azavaitsika teo ny Dakar 1, Dakar 2 fa in'ilay fivorina iny, in'ilay fifanarahana iny, ikarakarana zavatra hafa iny, mody manao an'iny izy fa ambadika ao izy. Misy zavatra konokononiny ao ary tena hita sorotry zay tamin'ny 2009 namana Pierre Older le fionana tany teo amin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana sy Andriamatoa Andry Rajoelina, ny FFKM, ny Union Africaine tonga teny miandry. Izy lasa ny Majunga, izy lasa ny Atsiranana, izy lasa ny Tamatavy. Izy ty tao niandry an'ilay fitaovam-piadiana avy any amin'ny Sinoa, ilay grenade lacrymogène mahery vaika ilay fitaovana, ny akanjo sy ny sisa ny mercenaire. Ary raha vao tonga reo de naparitany, ohatra ny nanaparitaka akoho mamborona ny pitolona sy ny hafa rehetra. Izay lay Marc Ravalomanana zay. Fa amin'Andriamatoa Marc Ravalomanana tsy maintsy anazy manontolo, zay ny azy ny ao anaty eritreriny. Fa rehefa tsy anazy manontolo
dia mody miaona izy, mody manao sonia izy, fa ao anatiny ao izy misy tetika maizina ny amin'izay atongavany am'ilay tiny, ary zay ny manazava ho resantsika amin'ny fotoana manaraka ao isika ny hoe mody midinika izy, mody manao sonia izy, fa ao anatiny zay de efa miomana izy hoe ahoana ny ananganako zanadambo, ahoana ny ahatako fitaovam-pidiana akako an'io fanjakana io ho anasa mirery. Izay hatrany no mibaiko an'Andriamantoa maro karaha valimanana.